Bon, averiko le le live omaly fa sady niteny haingana be aho seposepotra be fa Andriamanitra reto mony reto. Sady niteny haingana be aho no seposepotra be satria vao message vao voaraiko fotsiny teo ilay izy dia tonga dia nanao live nefa ny sady tsisy réseau no mbola etsena mbola Mbola nisy natao be dia be. Fa le live omaly zany a, nanao live aho omaly a, dia le sujet a, resaka hoe, aloha sao dia mahafa solomaso kely aho, resaka hoe mety aminareo ve a, mety aminareo ve ny miaraka amin'olona, nareo mbola jeune, célibataire, za zany io ohatra, mety aminareo ve miaraka amin'olona efa niteraka? Za ve zany zao a mety amiko miaraka amina bandy a efa niteraka. Za zany ho lasa reny kely. De de tiako zaraina anareo le izy satria nisy ankizy nitaraina zany tato a miresaka resaka le reny kely le kindoza. Marihako aloha fa misy reny kely sy ray kely a tena mahavita mihoatra noho ny vitan'ny tena reny. Maheno ve nareo? Lasa aloha fa ohatran'ny misy miteny hoe tsy maheno hono. Mba teneno anah hoe maheno ve nareo? De rehefa miteny nareo hoe maheno ve nareo de de afaka tohizako ilay izy. Bonne année, bonne année daholo, tsara be za, milay be mihitsy ny andro androany a. Aty an-tendrombohitra tsara be mihitsy ilay andro fa ny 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 piste tena tsy tsy skiable mihitsy. Saika hanao ski aho omaly. Efa naka accessoire, efa naka ny tenue sy ny rehetra rehetra dia naveriko omaly fa le piste tena tsy misy neige milatsaka fa satria avy orana taty hono nandritra ny herinandro dia rava daholo le le neige. Dia le le piste tena piste ana glace ohatran'ny le glace anaty congélateur ireny no Hay aleo aloha za hanao solomaso anona fa. Bon, averiko kely zany le sujet a. Le sujet zany hoe ho anareo ve ho anareo mbola célibataire Ohatra hoe za zany zao mbola jeune, célibataire, mbola anatin'ny hafanam-po amin'ny resaka fahatanorana, mbola eny ampovoan'ny fahatanorana. Dia mety aminareo ve hoe hiaraka amin'olona efa niteraka? Zay le sujet. Olona efa niteraka, le olona efa niteraka teneniko hoe olona efa tsy efa misaraka amin'ny vadiny izy zany, tsy hoe hanga- hangala-badin'olona ianao an, fa olona efa nisaraka amin'ny za- vadiny izy an, efa tsy tsy miaraka amin'ilay vadiny intsony izy an, fa tena efa hoe efa vita ny an'zareo, fa hoe ianao zany ho lasa reny kely. Ho anah manokana, zahako no teneniko fa dia mi-conseil aho satria mety hoe samy manana ny samy manana ny critère-ny, fa ho anah manokana ny lehilahy ho vadiko an, tsy possible amiko mihitsy ny hoe lehilahy efa niteraka. Tsy possible, za manokana zany tsy possible amiko mihitsiny a no lasa reny kely. Satria nahoana? Satria efa voalohany indrindra aloha ianao rehefa marihako fa tsy ny olona rehetra rehetra no afaka manao reny kely, tsy ny olona rehetra rehetra no afaka manao ray kely. Hoe ianao zany mbola tena hoe célibataire, mbola jeune, mbola tsy niomana tamin'izay ho reny sy ho ray a, dia avy eo ianao a, tampoka eo ianao tonga dia lasa reny, tampotampoka eo ianao tonga dia lasa ray. Dia izany hoe tsy ny olona rehetra rehetra no lasa reny kely. Za zany mahita, za kosa nefa mahita fa misy misy olona tena tsa- tena reny kely farak'izay tsara, dia ray kely farak'izay tsara, mbola mahavita lavitra mihoatra ny no vitan'ilay ray sy ilay reny tena izy a. Izany hoe ireny izany asorintsika ao anatin'ilay catégorie. Fa ho anah manokana, tsy afaka hiaraka amin'olona efa niteraka ahako. Satria voalohany indrindra, za ako ohatra izany izay vao hiditra anatin'ny hiditra anatin'ilay tokantrano dia vao miditra ao anatin'ilay tokantrano aho tonga dia mitaiza zaza nefa za tsy tsy manana passion amin'izany aho. Mety hoe tsy tiako ilay za za zao mbola tsy fantako hoe tiako ve ilay manan-janaka sa tsy tiako tsy dia izany hoe alohan'ny hiarahanareo amina olona anankiray izany mba tsy hampijaly ilay zanak'olona dia fantaro tsara aloha hoe vonona amin'izany ho lasa ray kely sy reny kely izany ve nareo satria ilay izy tsy vitan'ny hoe mifankatia fotsiny izay dia mahay manao be izy dia izy koa manam-bola dia izao dia iny aza izany fa vonona hanao reny kely. Fa diniho tsara aloha hoe voalohany indray rehefa hanao reny kely izany ianao dia ataovy ao an-tsainao hoe raha mbola tsy maty ny renin'io zaza io dia ilay rain'io io vadinao io dia tsy maintsy mbola hifandray amin'ny renin'io zaza io. Vitanao ve izay? Vitanao ve izay hoe hoe ianao izany miaraka amin'ilay bandy dia avy eo izany miantso ny vadin'ilay ray, mety hoe tsisy n'inona intsony entre an'zareo, tsy olana izany, fa zakanao ve izay? Ho anahy manokana zany tsy mety amiko. Raha hoe efa hafa indray hoa raha hoe efa maty le renin'le zaza. Fa ho anao mbola vao firy taona, 30 taona io dia efa hi-gérer an'izany sahady hoe hay ity zaza ity a, efa manana ny reniny teo aloha, dia izany hoe mila manaiky aho izany fa raha ohatra hoe miantso ny renin'ity zaza ity ohatra amin'ny 2 maraina fa hoe izao misy problème tsy maintsy vonjena ary aho dia tsy maintsy mivoaka izany, tsy maintsy mivoaka izany ity vadiko ity aloha mamonjy ny renin'ity zaza ity a. Ho anahy izany tsy possible amiko mihitsiny. Dia izay diniho koa ho anareo izay mbola tsy tafiditra anatin'ny tokantrano. Raha ohatra hoe tsy tsy zakanareo izany hoe ny vadinareo io mbola miresaka amin'ilay vadiny taloha dia aza miditra. Satria lasa olana be ilay izy avy eo. Satria na hoe tsy miaraka ary ry zareo a, tsy problème fa lasa lasa olana be iny manarakarak'izay. Ho anao mbola tsy nanao mbola tsy nitaiza zaza hatramin'izay ianao mbola fraîche tsara ianao. Dia tonga ianao dia hiditra anaty tokantrano efa zaza anankitelo. Responsabilité anao ireo zaza anankitelo ireo fa nefa tsy voatery manana autorité amin'ireo zaza ireo ianao satria misy zaza averiny aminao isan'andro isan'andro eo hoe ianao tsy raiko, ianao tsy reniko. Zakanao ve izany? Satria tsy maintsy, matetika ary be dia be nefa hita ohatr'izany an, matetika tsy maintsy misy an'izany satria ilay zaza mahafantatra hoe itsy ny tena reniko ary matetika ny ny zaza anatin'ireny tokantrano efa famille composée ireny dia misy problème ohatran'izay foana hoe Ianao tsy reniko, ianao tsy raiko. Rehefa rehefa mandoa iPhone ho anazy ianao dia reniny ianao fa rehefa hiteny anazy hoe zao tokony mody amin'ny 4, tokony mody amin'ny 6 dia tsy rainy tampoka ianao. Dia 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 zakanao ve izany? Izany hoe ilay sujet moa izany délicat be fa mahatonga anà miteny amin'ny zarany ity a. Dia nisy ankizy ato manoratra tamiko hoe nanambady fanindroany ny dadany a. Rehefa nanambady fanindroany ny dadany a, dia sendra ny reny kely tena le tena le hoe apprenti sorcier reny izy. Ohatra hoe mametraka goûter ohatra ny dadany a, dia alain'le mama, alain'le reny kely le izy dia hoe mbola hividanana an'izao sy izao sy izao. Ohatra hoe tokony écolage ho alefan'le zaza dia alain'le reny kely le izy hoe mbola izao sy izao sy izao. Dia niafaran'le izy a, nahazo safidy aloha, nampisafidy izany le reny kely an'le bandy hoe izay ray tianao na ny zanakao na za. Dia sendra ny bandy tsisy saina dia naleo no nifidy an'ilay reny kely. Ilay zaza zany efa sady simba aloha ny fiainany tamin'ny voalohany satria nisaraka nareo mivady a. Dia avy eo indray izy mbola simbainao fanindroany indray zany a. Dia avy eo ilay zaza tafiditra anatina dépression. Zavatra tsy ny tsy ny programme-ny mihitsy izany fa ny programme-nareo olon-dehibe tany dia ilay zaza mi-subir an'ilay izy. Dia izay mba tiako atsipy kely hoe ho anareo mbola tsy tafiditra anatin'ny tokantrano, ho anareo mbola célibataire manana projet hiaraka amina bandy efa niteraka na sipa efa niteraka dia dia diniho tsara aloha hoe zakanareo ve ilay izy fa tsy hoe rehefa tafiditra ao nareo vao hoe mody iray volana aloha tsaratsara fanahy kely satria mbola te haka ny fon'ilay zaza dia avy eo amin'izay rehefa rehefa mandeha ny fotoana, herintaona, 2 taona dia nareo amin'izay ilay manao reny kely kindoza ireny. Dia izay teny atsipy fotsiny fa samy manao izay mahafalifaly ny fony moa io fa ho anahako manokana aloha izany raha ohatra ianao efa niteraka ianao dia tonga dia miala anatin'ny liste ny olona afaka mikoty anahako tsy possible ary choix-ko izay tsisy hoe hey le Vanessa manonga koa dia miseho azy ho inona fa dia inona loatra nga ndry misy nga ndry misy nanalamanga ny manana ka na misy nanalamanga na tsy misy nanalamanga ny critère-ko critère-ko tsy ampidiniko ny critère-ko satria tsy faly nareo dia noho izany raha misy izany lehilahy ka hoe efa niteraka izy a dia tonga aloha dia miala Dia miala tsy possible. Ho ahy manokana izay tsy possible. Za tsy mbola mbola misy karazana olona tsy nateraka hitaiza mihitsiny. Za zao mbola mandinika hoe na satria sa nateraka hitaiza ve aho sa tsy hitaiza fa alika zao no tiako dia saka. Mahita zanak'olona mitomany izany aho tsy zakako mihitsy. Rehefa tenen'ilay olona iny aho hoe jereo ny zanako mahafatifaty dia mba tsy haha-vexer anazy dia heno aho mahafatifaty fa tsy mahafatifaty amiko. Misy misy zaza tsy mahafatifaty anahy mihitsiny. Dia izany hoe tsy ny olona rehetra rehetra izany no ataonao ho renikeliny ao. Dia mandiniha tsara alohan'ny hidiranareo anatin'ilay tokantrano, tsy hoe falifaly be eo fotsiny hoe entanim-po be eo hoe eny fa mifankatia izay e, izao hoe ny fitiavana no lehibe indrindra e, nareo angaha i Andry Rajoelina? Ny an'i Andry Rajoelina ihany no fitiavana no lehibe indrindra fa anaty tokantrano izany tsisy tsisy hoe tsy voatery hoe ao ny fitiavana fa ilaina koa ny zavatra hafa. Fa zay fa ohatran'ny hoe inona moa zany no mampivatravatra anah tato? Inona moa zany no mampivatravatra be anah tampoka eo? Fa tena atsipy fotsiny ilay izy. Fa sady misakafo aho zany zao misakafo atoandro. Toa tsara be hono ny boucle an'i toi. Io ary izy nafatifatotra ohatr'izao fotsiny fa ilay neige zany an tena tsy tsy naman'ilay boucle ilay cheveux bouclés mihitsy fa tena tonga dia mipasapasaka be mihitsy ilay volo. Adriana Rack, honnête be fa ah mila honnête mihitsy ka satria tsika manko indraindray ah. Matahotra le zavatra teneniny. Raha ohatra zao ianao miteny an'izany eo amin'ireny tiako ny ankohonako hoe za tsy hiaraka amin'ny bandy efa niteraka. Fa jugement ny olona aminao hoe ianao no iza? Tsy ampafirin'ny izay manja akory ianao. Ny cri, teneniko anareo fa arakaraky ny androsoan'ny taona no miha-miakatra, ho anà manokana vao maika miha-miakatra ny critère-ko satria ho anà manokana zao za koa, za tena farak'izay olona épanoui be aho za rery. Dia tsy maintsy akariko ny critère-ko fa tsy hoe satria hoe aa efa mandroso ny taona dia tokony hoe manaiky izay misy eo. Ianao no te hanaiky izay misy eo fa za tsy manaiky izay misy eo. Tsy ny olona rehetrarehetra koa no hoe manana programme hanambady izao dia izao. Fa matetika ny olona manko hoe aa ka rehefa ianao ve sady efa mandroso taona ianao tsy dia tsara akory ianao nga inona no inona. Non non non, za tena olona manana valeur sady mahatoky ny tenako henjana be tsisy ohatran'izany a, tsy afaka ampidirinao mihitsy ny critère-ko satria hoe efa mandroso ny taona, tsia, vatapatintsika akory tsy hoe vatapaty iray an'ny roa, zay eto avy an-tsaina tsy hoe iray an'ny roa ka hoe tsy maintsy mivady rehefa eto amin'ity fiainana ity fa tsy iray an'ny roa vatapaty fa tsirairay, mandeha tsirairay tsika rehefa maty. Fa tsy hoe voatery hoe tsy maintsy Miha-mûr même avis, du même avis que toi avy an. Fa zany akory an. Nareo samy manana ny choix anareo an. Tsy miteny aho hoe raha ohatra hoe efa niteraka ianao dia tsy tokony hanana anjara intsony fa efa vita zany ny fiainanao fa zay zany e, nanao erreur ianao teo amin'ny fiainana dia tsy hisy choix intsony. Misy ihany ka. Misy olona tena manaiky mety aminy tsara mihitsy ny bandy efa niteraka na hoe sipa efa niteraka. Fa izay olona izay mila tediavinao. Fa misy ka, misy tsara mihitsy. Fa izay olona izay zany tsy za e. Fa izay fotsiny ny sujet-ko fa tsisy hoe inona fa hamerina an'le mamerina an'le le live omaly tapaka fotsiny ahako. Nga tsy miasa androany. Zay ki vadim-bazaha. Zay vadim-bazaha nga ki miasa zany. Manao manicure ny ataonay de manao massage kely de manao sport. Tena cause vrai io. Coucou Niki. Mba hijanona elaela kely io tako fa ohatran'ny efa matetika rehefa manao live de hoe zay va aloha baty. Tapaka. Zay fa zao, hamaky commentaire kely aho zany. Délicat mihitsy io sujet io hozy Harena, ny ankizy foana no victime. Tena ny ankizy foana no victime, indraindray tsika olon-dehibe tsy tsy mandinika. Tsy mandinika fa ohatran'ny hoe tsika fotsiny dia nefa ilay ankizy avy eo lasa manangana génération ana olona simba tsika. Génération an'olona tena hoe brisé. Tsara be ny lunette-n'i Kiala. Tsara mihitsy ny lunette-n'i Kiala. Za tsy kely manana zavatra ratsy izany. Sady misakafo kely aho. Sady mba hoano akia ilay sakafo. Sady efa mihinana sakafo aho fa manahirana be ilay sady miteny no Jones. Tu as raison. Izao mandroso taona izao mihitsy no miakatra ny critère. Tena marina satria misy olona mieritreritra hoe rehefa mandroso ny taonanao dia izay izay vonona eo izany no raisinao na efa faty ary dia raisinao eo satria hoe zaranao ary mba misy an'io. Olona tsy matoky ny tena no manao an'izany. Ny critère-ko tsy miova. Vao mainka ary mitombo ny critère-ko aleo mijanona célibataire mandra-pahafaty aho, tsy olana izany. Dia hoe iza no iza no ny tena mampiomehy anahy amin'izay question izay dia hoe ka raha tsy hiteraka izany ianao dia iza no hikarakara anao rehefa antitra ianao fa iza no tena fa angaha nareo rehefa nareo miteraka ireo zany mieritreritra hoe satria nareo te hitady olona hikarakara anareo fotsiny ny projet anareo mba hiterahanareo? Angaha izy resaka projet ana EHPAD ohatran'izany? Misy mikarakara rehefa tsisy hikarakara dia aleo maty fotsiny eo. Za koa amin'izay fotoana izay manankarena be aho, manakarama olona be dia be aho, manakarama olona, manasa lamba, manakarama olona, mampiditra lase, manankarena be aho amin'izay fotoana izay. Fa tsy hoe rehefa mandroso ny taonanao dia mihena ny critère-nao. Misy olona manko izao dia hoe misy an'ilay vidéo iny izao hitako dia hoe 20 ans izy dia ny critère-ny hoe bandy lava, tsara fanahy, mahay baolina, zao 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 dia 30 ans amin'izay izy dia juste hoe rehefa rehefa miaina fotsiny. Tant qu'il respire hozy izy dia je prends. Non non non. Mankasitraka amin'ny torohevitra. Tsisy fisaorana e. Fa amin'ny maha torohevitra azy zay tsy terena nareo manaraka anazy a. Conseil-ko ilay izy a. Point de vue ako ilay izy a. Mety aminareo raisinareo, tsy mety aminareo tsy raisinareo. Rehefa mety aminareo moa tonga dia hoe 25 taona nareo tonga dia hiditra anaty tokantrano tonga dia lasa renina zaza anankitelo. Tant mieux. Fa tsy ho an'i tsy ho an'i Vanessa Manongo izay. Oui oui, tiako ilay resaka critère aloha e. Taritina mihitsy kely lanja miakatra ny fiainana ko jusqu'à talia brown. Aza manaiky ampidirin'olona izany ny critère nareo. Hitanareo an, matetika ohatran'ny hoe resabe fotsiny izany ity fa bon miresabe moa izany. Matetika ny tena tsikaritro, ny zaza teraka tao anatina tokantrano hoe nifamono le reniny na hoe tena hoe ohatra hoe nampirafy zao le rainy de niaritra tao izy de nahita ny mamany rehetra nahita ny mamany niaritra tao izy de reny zaza ireny matetika miditra amina tokantrano izay misy eo satria hitany hoe iny ny modèle an'le iny zany iny iny mamany iny zany an ny modèle an'le tokantrano. Dia izay misy eo izany dia raisina dia na mampirafesin'ny vadiny ary izy dia miaritra eo satria hoe mamanay ary niaritra an'io, mamanay ary voavono dia za koa izany mijanona eo. Ho anah manokana izao mamanay nana-nana-lehibe anah tena hoe izy irery dia hitako dia iny izany ny critère-ko hoe raha vita mamanay ny nana-lehibe anah irery, teo ihany dadanay izany fa mbola histoire hafa izay, fa raha vita mamanay tsy hiditra amin'olona mihitsy aho hoe hiaraka amin'ity olona ity aho satria sao dia mba tsy veloko ity zaza ity, hiaraka amin'ity olona ity aho sao dia mba hoe izao. Lasa lasa iny critère nisy an'i mamanay iny zany mbola miampy amin'iny critère iny ary ny critère nay. Fa ny tena remarque ko matetika ny olona mijanona anatin'ny tokantrano mampirafy, tokantrano mamono dia satria izay hitany ny mamany niaritra teo, hitany ny mamany voadaroka teo dia hoe aa mamanay ary nazaka, ry mamanay ary ne 45 ans de mariage e, fa tsika tsika amin'izao Tsika amizao vao misy hanina kely dia misaraka, 45 ans de mariage izy fa mijaly, matory amin'ny tany, tsy maintsy misakafo aloha ny vadiny vao misakafo izy, 45 45 ans de mariage fijaliana, tsy possible, dia hitan'ilay zaza iny dia hoe hay iny izany ny norme an, dia aleo zany miaritra ohatran'izay, dia iny amin'izay dia miaritra dia ao amin'ireny ao amin'ny tokony ankohonako amin'izay izy hoe ianareo koa moa ve, lehilahy ve moa tsy hampirafy, ny olona rehetra rehetra mampirafy, sanatria. Lehilahy tena teneniko anareo a, za a, raha miaraka amin'ny bandy ahako, hum, resaka mandany jiro aty a, raha miaraka amin'ny bandy ahako, jour moins un alohan'ny mariage-ko, tratrako hoe mampirafy, vita, tsisy ininona, tsisy hoe aa ka ny lehilahy ohatran'izao, lehilahy noforonina nampirafy, iza no tena tena zany, ohatra hoe hiteraka bevoka ahako, Jour-n'ny accouchement-ko, tratrako hoe mampirafy ny vadiko. Vita. Tsisy hoe haram, tsisy hoe zao zao zao, tsisy ray zany io zaza io, tsisy an'izao zao. Tsy possible. Zay anisan'ny critère-ko zany ana, efa mbola tsy tafiditra anaty tokantrano aho fa rehefa tafiditra anaty tokantrano indray aho, ka hoe tratrako, critère anakiroa ihany ny ahako a, no tsy possible ahafahako mijanona anaty tokantrano. Mampirafy anakiray aho, dia mamono anakiray. Rehefa ireo critère ireo no mbola lefenao, Dia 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 ny zavatra mitranga lasa very ny estime de soi anao satria rehefa ampirafesan'ilay bandy ianao dia lasa manontany hoe fa inona izany ny zavatra tsy nety nataoko no nahatonga an'ilay izy? Fa sao dia hoe za ary no tsy nijejojejo tsara tato amin'ilay trano? Sao dia hoe za ko ary no tsy nahavaha tena loatra tato an-trano dia nahatonga an'ilay bandy nampirafy? Hay fa maninona? Hay jereo ilay sipa ampirafesana anah ako amin'io sipa tsy dia bonjour combien akory. Dia lasa simba ny estime de soi anao amin'iny. Dia iny amin'izay ianao ilay tsy mahatoky tena, dia zavatra rehetra ataonao io dia tsy mahatoky tena ianao fa hoe raha ataoko ity dia mety mampirafy izy, raha tsy raha mandoko volo aho izao dia mety rampirafesiny tampoka, raha manao an'ity aho dia mety hampirafesiny indray. Satria vokatry ny nandefitra ianao hoe ah tsy maninona fa mampirafy izany fomba lehilahy izany, tsy possible, tsy possible izany. Ny fampirafesana dia choix. Tsisy hoe satria ndry nanao bonnet na nanao lambahoany foana tao an-trano dia hoe dia hoe izay no nahatonga an'ilay bandy nampirafy na izay no nahatonga an'ilay sipa nampirafy. Choix ary conscient tsara ny olona mampirafy. Dia noho izany anisan'ny critère to teo koa izany ohatra hoe efa vita ny critère-ko dia efa miditra anatin'ny tokantrano amin'izay ah io ilay bandy tonga 15 ans de relation na 20 ans de relation ka tratrako mampirafy vita. Tsisy hoe andramana aloha sao dia mbola mety e, sao dia mbola zao e, tsia! Lasa manao coach en love aho zany zao, manao coach en love aho zany, za koa tena hoe polyvalente mihitsy ahako. Coucou a! Nga tsy miasa tsy miasa akia, zay ki zay ki tsy miasa zany a, zay princesse. Hita hoe akia marina mihitsy izany plus mature plus be critère fa ndry nena miteny an'izany ndry any amin'ny ankohonana ndry miteny an'izany misy ilay nenitoanareo ilay tsy voaantso mpamosavy iny dia lasa manao mpamosavy freelance. Mitenena ange ndry an'izany any amin'ny fivorian'ny fianakaviana fa dia hoe izany no mahatonga anao izao hatramin'izao ianao tsy manambady. Izy amin'io nisara-bady in'efatra. Hatramin'izao ianao tsy manambady fa ilay critère koa ange tsy tokony hoe hananina be ohatr'izany fa dia ho asarotina be ohatr'izany ve ilay izy fa tsy hoe hanina. Jus goavy ve iny sotroinao iny? Fraise banane. Tsara be ity ho an'ny olona ohatra hoe te hisotro jus nefa tsy te hangeza satria smoothie ilay izy dia tsisy sucre ajouté. Tsy misy siramamy fa ataony ilay siramamy Dia ilay papa sauce nefa mitovy taona amin-dry ny zanany dia ahoana? Sady ny olana amin'ilay papa sauce lehilahy kristiana miaraka amin'ilay dadanay ilay izy. Ka le le papa sauce indray izy manko misy vola. Fa resaka resaka sao heverinareo fa tena hoe misy izany papa sauce izany. Za sy ny ambom-poko izao. Za sy ny ambom-poko izao ve hozy izy aminareo dia manaiky veloma fotsiny. Trop be ny ambom-poko tsy possible. Resaka mba hoe miresaka manany ihany fotsiny ireny papa sauce ireny fa za tsy possible za mihitsy ahako. Za ve nianatra théorème de Pythagore hoe mouvement circulaire varié sy ny sisa sy ny sisa dia rahampitso aho dia tenenao hoe aza miasa ianao fa veloma fotsiny. Non merci. Ahoana ity fifidianana ho avy ity e? Io izy io fa omana e. Miomàna ny fo amam-panahy anareo fa izany hoe cinéma moa izany no betsaka fa efa haintsika hoe iza ny hiakatra eo. Ary nga ki mangatsiaka be any aty an-tendrombohitra ako a. Mangatsiaka nefa za ary sao jerenareo veste chemise fotsiny no anaovako fa ato anatiny ato aho manao cachemire. De de ohatran'ny hoe ma Lava tompoko. Le kavina nefa ny anah no tiako fa ie tsara le lunette. Raha miteny anareo aho za nge hoa jainjainjain be e. Jainjainjain be mihitsy aho amin'ny retraretra. Merci daholo e. Fa inona le sujet fa tsy naharaka le sujet zany aho e, nivadika tampoka teo tamin'ny anao teo le izy nefa le sujet netombohany hoe rehefa célibataire ianao a de diniho tsara alohanao alohan'ny hiarahanao amin'ny bandy na sipa efa manambady hoe vonona amin'izay ve ianao de nivadika tampoka le sujet resaka hoe resaka hoe akaro ny critère lasa fehezina ho anareo zany le vidéo akaro aza ampidirina ny critère nareo rehefa mandroso ny taona Satria rehefa 20, 25 ans ianao dia lazain'ny olona hoe tsy mila be critère intsony fa izay misy vonona eo, izay misy eo raisina. Madio be ny tarehinareo. Tsy madio io. Ka aloha asehoko anareo akaiky tsara. Zao. Zany hoe tsy za tsy misy mony fa eto aho zao misy mony a, tadidinareo ilay ohatry nanala volombava tamin'ilay fil tamin'ilay live iny. Tonga dia feno mony be mihitsy ny nanodidina ny teto. Tsy haiko, tsy mony angamba ilay izy fa ohatran'ny hoe bouton mety hoe amin'ilay amin'ilay ni-agresser-n'ilay fil. Bon appétit kia. Merci. Fa ino ty lazain-dry fa zay zao tafiditra ozy sandratra mijereva ao ambony ao e. Avereno mijerina ao ambony ao e. Coucou Paty, za aloha manambady olona efa niteraka fa milamina be ny fiainanay e, miankina amin'ny tsirairay io re tsy mila matoky valeur rehefa mahazo place zao, ka zay no teneniko hoe tsy ny olona rehetra, ndry zao nahazaka, ndry zao a mety amindry le izy satria mety efa nivonona ndry, manana instinct maternel ndry, efa zakandry zany hoe bandy niteraka izany, fa misy olona tsy vonona amin'izany. Dia lasa manao ilay reny kely kindoza ireny fa rehefa vonona, rehefa mety aminareo ilay izy, rehefa vonona ny saina sy ny fo amam-panahinareo hoe izao ny zavatra ho atrehana ato hoe hoe priorité an'io bandy io aloha izao a, dia mitady ny renin-janany. Satria manko izay ho an'ny olona efa niteraka izany, ankoatra ny hoe mitady vady dia anisan'ny priorité an'ny olona mitera- efa niteraka dia hoe mitady vady afaka ho atao ho renin-janany sy afaka atao ho rain-janany. Izay aloha anisan'ny hoe priorité an'izany. Dia rehefa mety amin-dry izay, Tant mieux, tant mieux, tena mety tsara mihitsiny. Tandremo Paty manao manao renin-doza reny kely kindoza ao. Coucou. Coucou Vanessa hozy Léa, ary tsara be ny andro any aminareo. Tena milay be mihitsiny. Tena amin'ilay hoe tsy mafana, tsy mangatsiaka, fa izany hoe tsy aty an-tendrombohitra izany dia maha somary manakaiky an'Andriamanitra sy ny masoandrony. Izay mahatonga an'izy ohatran'ny tsara fa any ambany any mangatsiaka. Dia ahoana izany lazan'i Befotaka? Dia ahoana izany ki izay efa maman célibataire reto koa izany efa tsy hahita dadakely intsony ry zanako? Non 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 laza tsy izany mihitsy le sujet, tsy miteny an'izany aho fa rehefa mère célibataire ndry dia rehefa hitady vady ndry dia vady manaiky an'io zanako ndry sy vonona hitaiza an'io zaza io tedavina, misy any. Tena misy be tena teneniko anareo fa misy olona be dia be any fa aza diso safidy fotsiny hoe io bandy metimety amiko fotsiny io dia miaraka izay dia forceko fotsiny izy hanaiky an'ilay zanako dia avy eo lasa mijaly nareo mianaka ao amin'ilay tokantrano satria ilay ilay bandy koa tsy zatra tsy tsy niomana tamin'izay hoe lasa ho lasa ray izay dia lasa ady ny ao an-trano fa rehefa rehefa ohatr'izay zany dia olona efa olona efa vonona amin'izay tedavina dia amin'izay tsy sarotra ilay izy. Sûr mihitsy e kia multimilliardaire ndry amin'izay en euro a, en euro. Fa ataoko inona moa zany ry ty milliard tokoa zany? Za zany anisan'ilay karazan'ny olona le tsy tena te hanam-bola be le hitanareo le tonga de hoe manam-bola be reny fa le hoe eo amin'ny atonontonony le tsy tena hoe miafy be koa fa atonontonony tsy zakan'ny saina. Za zao, za zao no hoe manam-bola be. Tena hum. Tsy mahay manetry tena aho. Andriamanitra io mahafantatra anah tsara izay mahatonga azy tonga dia manome anah vola be dia izao. Mba asehoy io ilay manodidina hoy Safidy fa milay be. Taloha avadiko ary ny caméra. Enga anie mba misy olona mianjera eto. Eto amorona piste aho izao an. Dia misy latabatra kely ohatran'izao. Dia mahita ilay zana-bazaha tsy mianjera mihitsy rehefa manao ski nefa ny tena niakaraporapoka vao vao nahay. Za marina nanao ski an, tsy nisy mpampianatra. Tena tsy nisy nampianatra ahako an. Fa za manko za manana problème zay dia mokon-dohako. Io prob- io mokon-dohako io mbola hahafaty anah indray andro any. Lasa naka le équipement. Dia nojereko tamin'ny internet hoe ohatran'ny ahoana manao an'le chasse neige. Satria zany izay no tena mila hay rehefa manao ski. Nianarako le chasse neige tapak'andro. Teo aloha zany dia mikorisa dia chasse neige manko ohatran'ny atao ohatran'izao le tongotra le ski. Nianarako, nianjera, nianjera, nianjera. Pente nandehanako amin'io ohatran'izao, tsy ohatr'izao fa ohatr'izao. Rehefa tsy nianjera amin'izay aho, hoy za hoe vonona rangahy za. Ray andro a. Ino aho fa tsy mianjera fa vonona amin'izay aho. Naka an'ity télécabine ity. Niaraka tamin'ny bandy namako anankiroa afrikana izay dia hoy izy mantsy hoy za mantsy an'zareo hoe andao aho fa tsy maninona izany io fa jereo ary ireto zazakely ireto miakatra amiko tsika ve dia tsy hahavita an'io. Niakatra tamin'ilay télécabine amin'izay. Nandalo teo amin'ilay piste voalohany jereko misy olona mijanona aleo aho any ambonimbony any mihitsy amin'izay tsy be olona. Kay piste bleue ty nisy anah jour jour un nianarako ski a. Piste bleue zany aminareo a olona efa mba efa mpananao ski ny mpanao piste bleue. Piste vert ary olona efa nanao ski mbola miakaraporapoka mianjera. Piste bleue no niakarako. Le bandy anakiroa tonga dia nasoriny ny ski dia nidina tongotra izy. Za hoy zako hoe za hoe tsy maintsy haiko ty androany ty tsy maintsy haiko. Niakarapodrapoka niodikodina ohatran'izao. Nitatazan'ny vato, nitatazan'ny anona. Vita ny piste bleue hatraty ambany, nisaotra an'Andriamanitra aloha fa velona. Niverenako. Hoy za hoe bon, azoko amin'izay ilay izy. Niverenako niakatra tany. Zao aho tsy mianjera intsony, za zao piste bleue a, efa piste rouge aho zao. Piste rouge aho indraindray raha ohatra hoe rouge a, somary tsy tena be an'ilay bosse ohatran'izao ireny. Efa piste bleue aho, dia nianarako ski zany iray andro, tena hoe iray andro ohatran'izay hoe nianina be mokon-doha fotsiny fa mbola ho faty ka, mbola ho faty. Zay no tena problème-ko amin'ity fiainana ity, ity resaka mokon-dohako ity indraindray tena trop loatra. Nisy fotoana dia nihaona dia tamin'ny farany teo aza tany amin'ny piste rouge dia hoy sisy nianjera tamin'ilay piste rouge dia hoy sisy le sendra misy an'ilay secouriste ireny dia hoe ianao nga hoy sisy efa nanao piste rouge tena mbola voalohany aho izao fa efa nanao ski teo amin'ny efatra teo aho izay aho izany nanao ski inefatra nanao ski ianao dia maka aty amin'ny piste rouge eny aho any amin'ny fahadiminy aho piste noire Tena tazomy ary tompo tsy ho any amin'izany piste noire izany fa angamba dia fatin'olona no raisinareo any Madagascar. Bon bref. Bref kay ny dikany hoe bon revenons en en fait. En au fait. Zany kay ny dikan'ilay bref marina ry reto fa tsika dia mi-bref bref eto hoe revenons en au fait. Ih! Efa ela be any teto ve tapahako amin'izay? Laza ny Befotaka, za aloha dia mitady bandy mazaka zana-bady anakiroa ireny e! Zay to dia teneno ohatran'izay mihitsy fa tsy hoe afenina ilay izy hoe aa mety foana io a, mandala amintsika eo fotsiny io fa misy bandy tena mazaka an'ireny a, tena teneniko anao, za manana namana izy tena manana instinct maternel henjana, mbola tsy niteraka izy a, fa rehefa hitanao izy tena hoe. Tapaka ve izy zany? Reva hitanao izy tena hoe tena hoe vonona ho reny. Ino misy vazaha? Ity skateboard aminay saniny ity zao no tena mbola ho ianarako indray. Valérie Styles, tsara be ity resaka ity, tsy mbola zakantsika malagasy mihitsy izany hoe toe-tsaina sy fomba fijery izany. Dia hoe ratsy foana ny fomba fijery rehefa sipa an'ilay bebe mbola tsy manambady foana, eo kila hoe manambady, eo koa ilay hoe manambady dia mbola tsy miteraka. Za efa vita vaksiny io. Za amin'izao tsisy hoe havana na hoe namana sahy manontany an'izany intsony fa hain-jareo ohatry ny ahoana ny valin-teniko, tonga dia averiko ampahatsiahiviko mihitsy ny zavatra tsy mety eo amin'ny tokantrano dia mangina. Ary matetika Matetika olona mijaly anaty tokantrano ireny mamet- mampirisika anao hanambady haingana ireny. Ilay olona tena hoe maka fafiny amin'ny tokantrano mahafantatra mihitsy hoe mila manao choix tsara. Fa ilay olona ilay nisambasamba nanambady ireny, sisasisam-panambadiana ireny. Rasoa Mahefa, influence namana tena henjana, rehefa namana tsy mi-accepter choix anao dia tsy ho izay satria manambady daholo, miteraka daholo ny namany dia avy koa nefa le circonstance nahazona le tokantrano zaza tsy ao aminy fa io samy manana ny critère sy ny ressenti-ny. Izay mihitsy, misy psychologue izay miteny hoe ny namanao anaky dimy an, jereo ny namanao anaky dimy dia raha ireo namanao anaky dimy ireo no mamaritra ny fiainanao dia asory. Asory raha ohatra hoe ireo namanao ireo ny hainao hoe mi-influencer ny choix-nao sy ny décision-nao dia tonga dia dia aza atao namana intsony satria lasa ireo no mibaiko anao fa tsy tsy ianao intsony. Za moa ny namako ary tsy ampy anaky dimy koa. Rehefa miha-lehibe koa ianao tsy mila be namana izany. Za tsy za tsy mila namana be dia be izany. Misy hoe namana, misy hoe connaissance. Rehefa mandroso ny taonanao, tsy mila namana be dia be ianao. Connaissance samy mety ilainao be dia be. Fa ny namanao telo, efatra, dimy. Dimy izany ary efa betsaka. Fa tsy manana namana be dia be aho. Tsy, tsy mila namana be dia be aho. Izay mahatonga anà matetika hitanareo manao zavatra irery foana satria na manana namana ary aho matetika za tia manao zavatra irery. Za tsy dia tia tsy dia tia manao programme be hoe miaraka amin'ny namana na manao na zavatra ohatran'izao satria za ko tsy efa efa lehibe tao anatina hoe solitude sy hoe za irery foana dia dia mety amiko ilay izy. Dia lasa ny défaut-ko indray zany an, lasa sarotra be anahy manao zavatra miaraka amin'olona satria za manana ny critère-ko an, ambony dia ambony, dia rehefa miaraka amin'olona aho an dia lasa hoe miezaka zany ianao an manaiky ohatran'ny hoe tsy midina moa zany fa mi-s'adapte amin'zareo. Dia zay mahatonga anahy hoe tsy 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 problème amiko mihitsy ilay tsy be namana. Landy, tena farak'izay tsy tsara ity topic ity fa misaotra indrindra lasa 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 be dia be ny zavatra voateniko tao anaty topic ary mety tapahako ado tena hoe firy minitra zay lasa tapahako amizay amizay mba rehefa mamerina mijery azy nareo dia dia tsy mijery lava be fa fa lasa lasa be dia be le zavatra voateniko. Jude, ny sipa koa ne matetika le bad boys foana no tedaviny fa hoe amin'ireny no misy piment ny fiainana, avy eo manambady azy manambady azy de teo no raisina, ny sipa matetika 20 ans 25 ans no tia an'ireny, ny génération Melkis Firmin ohatranay zany an, tsy ireny intsony, ho an'ny génération anay zany an, tsy haiko nareo génération Melkis Firmin sy ry Tifatify ireny an, fa ho anay an, Tsy tsy any amin'ilay resaka hoe beau gosse be tsotra satria misy misy manko misy manko ny sipa tena hoe tsy maintsy beau gosse be, tsy maintsy Tom Cruise be, tsy maintsy John Cena be, tsy maintsy be moza be hozatra be, tsy maintsy Fa ho anay génération Melkis Firmin efa tsy any amin'izany intsony ny critère-nay fa efa niova efa somary niakatra, tsy any amin'ny physique intsony. Za zany tsy pro- ho anahy manokana tsy problème amiko tsy problème amiko a. na handicapé ary le olona tant que manaiky an'ireo critère critère-ko be dia be ireo tsy ny ahy zany ny critère-ko tena hoe marina hoe il voalohany vao mahita bandy aloha dia tsy maintsy hoe ny physique no hitanao voalohany. Fa rehefa miresaka aminazy ianao ka tsy mety amiko ny toetrany na tsara tarehy tahaky ny inona ary, za mahatonga anah tsy impressionné amle bandy ao amin'ny insta le mampiseho abdos hoe tsy impression tsy impressionné amreny mihitsy ahako. Fa ny taloha zay mila bad boys tamzay mbola 20 ans le mila le jilamboto mpifoka môly be le tsisy avenir reny, tamreny zay mila an'ireny. Satria amreny zany mba hoe ndry zany milay ndry zany matoa mazaka an'ireny fa zao zay tsy mila an'ireny intsony. Tsy mila an'ireny intsony zay fa tazomanareo zany. Iny akia ny fanafody koa ka fa tena mijaly. Tsy haiko, tantely. Tantely ngamba tsy haiko. Hay andraso fa inona aty ambany aty fa lasa lavitra be le mbola ary amin'ny commentaire efa tamin'ny efatra tary aho. Tena marina be kisa zany ozy izy Safidy a, mitovy amiko ndry amin'izany kara izany, mora vizaka be za mandresy lahatra namana raha vao manao zavatra miaraka fa za rery sy ny ny tsindohako nefa mbola tsy nidofotra za, za tena teneniko anareo a, za a misy an'izany aho hoe mandeha vacances aho a, deux semaines za rery manofa bungalow. Za rery. Tsy, satria ny problème rehefa mbola miandry namana ianao dia mbola efa mbola mandinika hoe rahoviana izy ny afaka, nefa ny mahafaka an'ilay namana tsy mahafaka anao an, manamboatra programme, ny namako efa miaiky anah mihitsy, za rehefa ohatra hoe misy sary avoakako ireny an, dia olona eny an-dalana ireny no ajanoko hoe azafady mba alaivo sary an, tsy mi-gêner anah mihitsy ny manajanona, satria manko izay ihany izay ihany ny défaut-ny rehefa manao manao vacances irery ianao, za zao ny défaut mba kely aty zao ohatra hoe mba manao ski aho dia mba tiako ho filmer-na ilay za manao ski, tsisy olona afaka mi-filmer an'izy fa tsy olana izany. Tsy mahafaty izany. Za ako tsy zatra manao zavatra miaraka amin'olona. Ary tiako ampianaranareo mihitsy izay hoe manaova zavatra aza miandry olona. Za zao rehefa hoe nanao tamin'izaho vao nanomboka musculation, nanomboka sport voalohany ako a, tsy nisy olona niaraka tamiko fa za rery. Tena za rery. Tsy misy hoe andao akia hikotrana, hay za akia te hikotrana fa tsisy namana mihitsy a. Tsy mila an'izany aho. Za rery. Nanao danse tamin'io fotoana nanao danse tao amin'ny Rarihasina. Za rery. Jereo ity zaza ity mahay manao ski be. Jereo ry zazakely ireto. Tsika mbola mianatra criquet, sauterelle. Ry zareo efa mahay an'ilay ohatran'ny miondrika dia misaoty dia miondrika dia misaoty iny. Dia inona no teneniko teo? Dia zatra manao zava- mianara manao zavatra irery. Mianara ho épanoui irery. Amin'izay manko rehefa tonga eo ilay olona miaraka aminao a, tsy hoe lasa manome cinquante cinquante fa lasa hoe plus amin'ny fiainanao izy fa tsy hoe lasa hoe base ny fiainanao fa hoe fanampiny amin'izay efa iainanao eo. Dia izay. Izay hoe lasa be moral sy donneur de leçon fa tsy olana fa samy donneur de leçon daholo koa izao eto amin'ity Facebook ity izay tsy faly mibontsina na mamono tena. Hay voararan'ny didy folo kay mamono tena. Mihinana vinaigre. Merci a. Fa nareo aloha manja fa tsisy rahiko fa za rehefa rehefa sabotsy aho matetika manja. Tsy renareo ny volomasoko ary zao nataoko. Efa ela be aho tsy nanao volomaso. Fa rehefa sabotsy aho matetika manja. Le rano. Sûr mihitsy kia, tsara toetra be. Tsy tsara toetra izany ah. Za tena fatina alika be mihitsy fa aza matoky an'izany nareo, za tsy tsara toetra izany. Merci, be dia be ny lesona azo tsoahina. Miantra finoana, za tena tsy haiko ve hoe olona hafahafa ve za fa ahoana? Sao dia samaka any e. Tsy samaka, efa samaka tsy olana indray iny, izay maha tsy tsara moa izany ilay efa Lasa ny mofo. Tsy tsara tampoka ka. Rudim, tsara mihitsy izany, tsy voatery miandry olona izany vao afaka manao zavatra. Coucou ny filohanay, filohan'ny skoto. Izany mihitsy. Ary, ary, hay tena teneniko anareo fa anisan'ny namolavolana ahako, mahatonga anahako, mahavita manao zavatra rery tsy miandry olona, dia ny skoto. Tsy haiko fa io fikambanana anankiray io an, Tsy haiko hoe inona no mahatonga anareo tsy mampiditra ny zanakareo ao. Fa tena anisan'ny nanangana, ary misy fotoana aho mbola hanao vidéo fa tsy manam-potoana moa sady tsy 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 manana fitaovana ampiasaina nefa za te tena te hampiseho mihitsy hoe ohatry ny ahoana ilay skoto ankoatra ilay fantatrareo hoe mitaingim-pasana sy mihirahira ambony fasana ireny an, dia tena hoe nanalehibe olona ilay skoto. Tao anisan'ny namolavolana hoe ho sambatra rery, tsy miankina amin'iza n'iza ny fahasambaranao fa ianao aloha. Dia tsy tsy problème ho anao zany na tsisy olona eo, ianao rery. Za rery any anaty ala mahavita manao hika sira ako a, mahavita manao afon-dasy rery any anaty ala ako a. Nisy fotoana aho efa nandeha nanao camping rery. Hitanareo aty manko misy centre ana camping ireny, ilay izy indray izany camping efa hoe efa aménagé efa tsara mihitsy ilay izy an, dia manokan-tena irery any ahako. Raha ohatra misy olona mahita dia lazain'ny olona fa adala na hoe mamoy fo, nefa za tena tiako mijanona irery, mi-se ressourcer irery. Alice, tena raha 20 ans ity tena nataoko vinanto fa mitovy toetra amin'ilay zanako tia miaina irery. Ka raha izay sy ny zanakareo akia no tia miaina irery mety samy manana ny tranony. Samy manana ny tranony. Lafiny iray ilay hoe ianao manana critère handray avy amin'ilay partenaire fa lafiny hafa koa ilay hoe vonona hanome, mahasambatra koa noho ny manome. Izay koa ka, marina mihitsy izany. Rehefa miaraka amin'olona ianao dia tsy hoe izay mihitsy ny critère anisan'ny condition voalohany hoe inona ny afaka omenao plus amin'ilay olona io. Ilay olona efa manana fiainana efa milamina tsara. Est-ce que tu vas apporter quelque chose de mieux ve sa hoe ianao indray no mbola ianao indray no tsy hita tsy hita izay ilaivana anao fa ohatran'ny haingon-trano. Ohatran'ilay frigo atao anaty salon nefa tsisy iniana ireny. Ohatrinona ny manofa bungalow? Arakarany an, ohatra hoe raha aty avelany izy zao an, rehefa manova bungalow nareo an dia matetika ny tsara tsy mandritra an'ilay saison iny. Za zao rehefa vacances d'été ahako an, tsy maintsy début septembre iny zany no ataoko cadeau d'anniversaire satria za koa manome cadeau an'ny tenako. Début septembre matetika no mandeha vacances, ny anniversaire-ko faran'ny volana août, dia le début septembre iny zany an efa atao culture-ko mihitsy iny hoe cadeau d'anniversaire-ko an mandeha vacances irery aho, dia amin'ny début septembre iny zao an matetika eo amin'ny, ny ny andehanako an tsy, za tsy tia mandeha amin'ny ohatra hoe le hitanareo le appartement be ohatran'ny any an-trano efa trano mitovy ny any an-trano ireny ihany le hoe maison dure ireny fa camping foana ny alehako le Le tente tente ireny ny alehako fa le tente zany tente efa solide tsara ohatran'ny efa trano mihitsy a. Matetika eo amin'ny 350, 400, 500 eo ny une semaine ho an'izay te handeha. Izay 400 izay nefa zao raha miaraka amin'ny namana ianao dia mifampizara anak'efatra izay dia maivana kokoa fa za misy fotoana misafidy mihitsy aho hoe za te handeha irery. Oy, lobaty ty. Lobaty ty fa akaiky mandany le le manao live ve mandany batterie sa manina isaky ny manao live dia isaky ny manao live dia lobaty foana. Vanessa ve mbola virjiny ny lavaka faharoany. Tsisy hoe Vanessa ny anazy fotsiny kokoa e. Christina, mitovy tsiky ny tsika sy ndry, za koa tsy mba miandry andry olo zany, za zao amzao ora zao mirevirery sady rehefa misy an'ilay hoe andry koa tena tsy tsy mety amiko, tena za mihitsiny ary man- zay hitako hoe hitako tena défaut antsika tia manao zavatra rery a, lasa sarotra be ho antsika ny miaraka amin'olona, tsy hoe sarotra hoe sarotra raha hamonina fa ohatran'ny hoe miteny foana anao ty raha za irery zao ty dia mba hafa kely ohatr'izao zao tsy mba nisy hoe anona. Miantra, ohatran'ny mahafinaritra anahy fotsiny ny tena hoe manome réconfort anahy ilay za irery tsy mila an'iza n'iza. Misy koa ny namana matetika tiany hanarana araka ny tiany ianao sy ny fofombafomba nefa tena tsy mety amiko iny, dada sy mamanay zandriko ara no matetika tena mankaleo be anahy ilay misy olona ilay misy olona foana. Tafidio ilay namana. Za teneniko anareo ny namako an, reo dimy namako tamin'ny zahako tany amin'ny lycée an, efa namako efa efa ho tsy haiko 15 taona kokoa izy ao, kokoa namako mahafinaritra kely anazy zay patati. Misy namako aty an, eo amin'ny dimy eo e. Ary zareo mahafantatra hoe iza zareo rehefa matoa izy miresaka amiko matetika dia ry zareo zay ilay izy. Fa tsy manana namana be dia be, tsy manana fotoana laniana be dia be amin'olona be dia be aho hoe gaga mahita le le mariage-n'olona dia misy fille d'honneur efa ho 15 ireny. Aiza na tsy manana an'ireny 15 namana akaiky ireny aho. Question tsisy idirany amin'ny sujet, mahafantatra mahafantatra ahoana ny fidirana miasa période d'hiver any amin'ny montagne ve ndry sy sy ny tariny. Ô ry reto a, entre parenthèse marina fa maninona aho tsy mahita gasy mihitsy manao saison. Tena tsy mahita gasy mihitsy aho manao saison ana montagne nefa ny ahy tena mitady foana ary ny saison ana montagne teneniko anareo a, ny saison ana montagne matetika eo amin'ny 2000 2800 eo a loger. Nefa za tsy mahita gasy fa tsy haiko hoe le titre de séjour tsika mahatonga le hoe un an ve mahatonga an'izay sa sa ahoana fa aty montagne tena be dia be fa za tsy tsy tamin'ny site no nahitako an fa misy namako tsinona zao manao saison ana hiver tamin'ny tamin'ny internet fotsiny izy mitapy hoe saison d'hiver. De de matetika moa ny problème matetika zareo mandalo tsy tonga de direct amin'ilay mpampiasa fa mandalo mandalo agence ilay izy fa tsy maninona. Fa tsy mahita tamin'ny farany teo aho zao tany tany Courchevel tsy nahita gasy tany mihitsy ahako. Zao aho zao aty Meribel tsy mahita gasy aty mihitsy aho nefany a tsy nefa milaza fa hoe be be olona mitady asa nefa aty feno asa. Na ianao to de maka aty sur place de mametraka ohatra hoe manao manao ohatra hoe un mois ianao a mitady olona afaka mampiantrano ohatra hoe aty en montagne sarotratra aloha zay e. Fa raha mahita olona zany ianao hoe un mois de mandritra le un mois ianao to de mametraka CV sur place satria ny ankabeazan'ny aty en montagne hitako aty zao a ny olona tena raisin'ny zareo le olona tonga de eto an-toerana. Le resto fantako vao nalehako omaly zao a vao nitady chef de rang izy. Vao vao hitany tamin'ny maly ny chef de rang-ny. Nefa talohan'izay izy nanontany anah hoe sao dia mahafantatra olona hanao chef de rang. Fa zay ka, zay. Zay fa tapahako amin'izay ity fa efa olo-baty ahako. Asio vidéo scout mihitsy. Aleo hihetsiketsika amin'izay aho. Asio vidéo scout mihitsy c'est bonne année génération Melkis Firmin. Au revoir ny bad boys. Navita hika mihitsy ki nareo. Mbola misy zay fa problème ko. Matetika koa moa zany aho koa rehefa le hariva iny aho dia valaky ny asa dia kamo. Nefa za manana idée hanao vidéo betsaka fa misy fotoana aho kamo fotsiny. Fa andeha hody amin'izay aho aloha fa hay moa za tokony mbola hamerina lakile any amin'ny any amin'olona. Coucou. Sady lasa lasa zatra hihoalahoala miaraka amin'ny olona be dia be fa mora leo vao ela be miaraka eo. Za teneniko anareo nareo zao ohatra miteny hoe rahoviana no misy mahatonga anah tsy za tsy resaka tsy fitiavana gasy fa za aty tsy mahazoto amin'ireny fihaonana gasy ireny mihitsy satria zany ahako tsy manana patience ela be aho ohatra hoe ny gasy miresaka amiko aty dia le gasy efa fantako efa hoe Efa hoe fatapatako ireny fa le hoe tena voa aminao fa hamantatra olona. Zay mahatonga anah tsy te ho influenceur satria rehefa influenceur ianao lasa manana ohatran'ny hoe manana devoir ianao tsy maintsy hiaraka amin'ireo olona miantoka ny sakafo hohaninao ireo. Nareo nga miantoka ny sakafo hohaniko? Za zao ty za nandoa vola ireny efa ho quatre euros. Ny jus zao efa ho quatre euros. Izay no mahatonga anah tsy te hanao influenceuse influenceuse mihitsy. Andeha hody aho. Fa zay fa babay daholo.